somary fanina tampoka izy ka tafapetraka teo am-pandriana. Tapaka ny heviny fa andeha hamonjy mpitsabo ahafantaran'izay mahazo azy. Ho atoko ny fahasitrananao dia eny amin'ny toerana nahazo alalana hivarotra fanafody ihany a no mandeha rehefa hanjifa ireo fanafody ireo ianao. Dia ireto avy izany: eny amin'ny farmasia, na any amin'ny hôpitaly, na eny amin'ireo tompy mpanafody. Vidio eny amin'ny farmasia, na hôpitaly, na tompom-pahasalamana, na tompom-panafody ara-dalàna ny fanafody.